Samy manana ny ambarany moa ny rehetra manodidina ny disadisa nateraka ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ity mitondra ny heviny manodidina izay indrindra ny filohan'ny antoko teza Rakotombo Jean-Louis. Noho ny lalam-pifidianana izay tsy mitombina tsara dia sarisary fifidianana hatrany noho ny tanterahana teto amin'ny firenena araka ny nambaran'ny filohan'ny antoko teza Rakotombo Jean-Louis. Nambarany ity mpanao politika ity fa ny vola hatrany no mibaiko ny fifidianana. Napatsahivy ny filohan'ny teza fa na dia nisy aza ny finiavan'ireo solombavambahoaka tany amin'ny volana aprily 2024 izay ny hevitra fa tokony tsy mandray fanampiana avy any ivelany ireo kandida dia tsy tafita izany satria dia tsy noraisy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izany. Tamin'ireny crise tamin'ny 2021 avril 2018 reny le niaraka ny mapara sy ny team nanao grève teny amin'ny ino teny Analakely dia nandray andraikitra ny ACC dia tamin'ireny zao dia hita ny zavatra nataon'ny ACC fa mihoatra amin'ny zavatra tokony nataony ny ACC roa ihany ny asany. Voalohany indrindra aloha manao contrôle de constitutionnalité ny acte gouvernementaux rehetra sy ny lalàna isan-karazany izay mivoaka eto amin'ny firenena. Ny faharoa ny asany dia mitsara ny fifidianana filoham-pirenena sy ny parlementaire. Izay ihany voalaza ny anatin'ny lalam-panorenana. Mampalahelo anefa tamin'ireny dia voalohany izy lasa misériger au parlementaire. Raha nijery fotsiny amin'ireny le loi organique relative amin'ny élection sy ny référendum reny tamin'ny fotoanandro reny tsika dia ny zavatra nisy dia izao. Nisy article 74-75 izay mba nataon'ireo député. Io article reo dia milaza ny hoe tokony ny candidat tsy mandray vola na appui avy any ivelany. Tsara be zany satria zany zavatra zany dia le souveraineté nationale ny jerena satria raha sanatria tokoa moa misy orinasa avy any ivelany ka misy fandrarana ataony eto dia mampiasa vola be appuiena zay gouvernement hauteur sy ny sahala amin'izay tsy avela hiditra eto zany financement avy any ivelany any. Le nataon'ny parlementaire tsisy mihitsy ny hoe ma-anticonstitutionnel azy souveraineté nationale ny jerena. Nefa dia nkatsanan'ny ACC ireo article roa tokony nataon'ny ACC naverina nakeny amin'ny parlementaire dinihana hoe reto mba jereo fa mety misy problème eo amin'ny lafiny constitutionnalité fa tonga dia nkatsanana dia lasa mpanao lalàna zany ny ACC koa eto amintsika. Tamin'ireny crise reny koa raha tadidinareo dia lasa médiateur lasa inona dizy teo régulateur le ACC. Ankoatr'io olana mipetraka ihany koa ny faleovan-tenan'ny CENI, eo ihany koa ny olana momba ny fanaraha-maso ny fampiasam-bola amin'ny fifidianana. Raha jerentsika ohatra ny aty amin'ny CENI amin'ny saina tsy miangatra dia be ambony fa kely fingo. Aty amin'ny borao izy dia ohatrany hoe tena izy ery dia mitabataba be ery kanefa rehefa jerenao ny structure ny aty ambany any amin'ny région ray fotsiny représentant any indray aza tsy manana brocour ny any amin'ny district any amin'ny commune indrindra fotany mahafatana ataon'ny CENI laza fa indépendant izy nefa ny zavatra ampiseho ny président ny fokotany amin'izao fotoana izao reny no mpanaovany ny liste électorale zay saripady. Ny président ny fokotany nefa nansefony fokotany dia misy décret 207-151 milaza mazava tsara ao anatiny hoe rehefa dininy olo an-tanàna olona 5 eo amin'ny fokotany dia amin'ireo 5 ireo misy 3 no safidianany diaben'ny tanàna zay mety afaka miaraka aminy dia amin'ireo 3 ray reo iray ihany mitendreny ny chef de district. Zany hoe ny fokotany zany collectivité déconcentrée ny aty-tany no baiko sy mampiasa an'ireo dia aiza maha indépendant CENI
liste électorale zay saripady izy tsy vitany. Ny antoko teza izay manamafy fa ilaina ny fametrahana fototra ara-demokratika eto amin'ny firenena. Anisan'ny takin'ity antoko ity ny fanavozana ireo lalana fototra ao anatin'izany ny tokony ametrahana lalam-pifidianana manome lanja ny fitovian-jo ny kandida.